Miditra tanteraka amin'ny fandaminana ny fifamoivozana eto andrenivohitra ny kommune amin'izao fotoana izao. Fantaro ary fa tsy azo atao intsony manomboka izao ny mivarotra amoron-dalana ho an'izay faritra misy anyireto pilao miloko mena sy fotsy ireto. Ireo koa midika fa tsy azo ny fiarakodia hijanonana ny moron-dalana misy azy ireny. Efa tsy hitantsika izany eny Antaninandro, Ambondrana ary Faravohitra arahana takela-by na panneau de signalisation. Ny fanalefahana ny fitohanan'ny fifamoivozana sy anokafana ny lalan'ny mpandeha tongotra eto andrenivohitra mitandrona amin'izao hetsika izao hoy ny avy eo amin'ny kommune n'Antananarivo renivohitra. Sady miala mpivarotra moron-dalana tsy ara-dalàna no miala ireo fiara rehetra miantsona amin'ny tsy tokony antsonana manamorona ny arabe.